Araka ny efa nahafantarana azy moa, mifanandrify amin'izay fankalazana ny fetin-dreny izay, ny Fahitalavitra MATV dia mikarakara lalao iray, fifaninanana ihany koa izy ity, entina hanamarihana ny fetin-dreny. Aorian'izao fampahalalam-baovao izao ary dia kandida iray, Juliana, izay indray no arahantsika aorianan'ity fampahalalam-baovao ity, araka ny efa nambara teo. Tontolom-baovao mahakasika ny finoana kosa indray, ny alahady 25 mey ho avy izao no hankalaza ny fetin'ny Noely ny fiangonana Kibangista, manomboka ny sabotsy izao izany ny fanamarihana ho an'ny eo anivon'ity fiangonana ity. Ny chef spirituel anay, izay amin'ny katolika moa eto hoe Papa Ray Masina, dia nampahalala anay fa hafatr'i Papa Simon Kimbangu, satria izy zanany faralahy nanambara taminay fa nametraka hafatra Papa Simon Kimbangu tamin'ny 1917 fa nahatongavany teto an-tany dia nirahan'i Jesosy Kristy hanitsy ny filazana fa 25 décembre ny Noely nahaterahan'i Jesosy. Iza moa no tsy mahalala fa any amin'ny faritra avaratra na Europe na aiza dia misy lanezy ny 25 décembre. Ka noho izany misy fanamarinana kely hoe ny mpiandry ondry tany an-tsaha no lazain'ny anjely. Ka amiko dia manamarina ny teny fa nisy ihany fahadisoana nataon'ireo mpanjanaka taty Afrika sy teto Madagasikara. Ka noho izany, tazominay izany ilay hafatr'i Papa Simon Kibangu hoe Jesosy Kristy, Izy tenany, no naniraka azy hanamarina fa ny 25 décembre, 25 décembre dia tsy izy fa ny 25 mai no niterahan'i Jesosy Kristy. Efa nambara izany, efa nambara tamin'ny rfi, tamin'ny BBC sy ireo filazana vaovao maneran-tany. Ny antony hanaovanay ny 25 mai dia ny fetin'ny renika noho izany afangarona ampiraisinay ny roa tonta, dia ny fetin'ny Noely nahaterahan'i Jesosy avy amin'ny reniny Maria sy ianareo reny rehetra, indrindra ireo sahirana noho ny adim-piainana, noho ny zavatra misy na eto Madagasikara na firy rehetra, dia hitondra am-bavaka zahay satria misy moa ny kibangista any Europe, firenena maro, any Etats-Unis, any Canada, aty Australie, ka misy ilay kibangista koa eto Madagasikara, ka dia faly izahay manambara fa hitohy ny vavaka ataonay ho an'ny fankalazana ny Noely ny sabotsy 24 moa izay dia manao sasakalina, ny alahady fotoam-be vavaka, ary ny harivan'ny alahady dia arbre de Noël izay efa omanin'ny ankizy.